Salamo faha-27, nataon'i Davida. Andriamanitra no fahazavako sy famonjena ahy, iza no hatahorako? Andriamanitra no fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no hangovitako? Raha manantona ahy hihinana ny nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaloko sy rafilahiko, dia izy ihany no tafintohina ka lavo. Na dia misy antokony mitoby hiady amiko aza, tsy hatahotra ny foko. Na dia misy ady mihatra amiko aza, dia hatoky ihany aho. Zavatra iray loha no nangatahiko tamin'ny Tompo. Izany no hotadiaviko, dia ny hitoetra ao an-tranon'Andriamanitra amin'ny andro rehetra iainako, mba ho faly mijery ny fahasoavan'Andriamanitra sy mandinika ny tempoliny. Fa hanafina ahy ao an-trano fialofany amin'ny andro fahoriany Izy. Hampiery ahy amin'ny fierena ao an-dainy Izy, hanandratra ahy ho eny ambony vatolampy Izy. Koa dia hisandratra ambonin'ny fahavaloko manodidina ahy ny lohako, ka hanatitra fanatitra hihobiana ao an-dainy aho. Hihira sy hankalaza an'Andriamanitra aho. Mihainoa, Andriamanitra ô, fa mitaraina mafy aho, ary mamindrà fo amiko, ka valio aho. Raha hoy Ianao, Tadiavinareo ny tavako, dia hoy ny navalin'ny foko, Eny, ny tavanao no tadiaviko, Andriamanitro. Aza manafina ny tavanao amiko. Aza mandroaka ny mpanomponao an-katezerana. Efa famonjena ahy Ianao. Aza manary na mahafoy ahy, ry Andriamanitry ny famonjena ahy. Fa ny raiko aman-dreniko efa nahafoy ahy, fa Andriamanitra kosa no mandray ahy. Ampianaro ny lalanao aho, Andriamanitro ô, ary tariho amin'ny lalana marina aho noho ny fahavaloko. Aza manolotra ahy ho amin'ny sitrapon'ny mpampahory ahy, fa vavolombelona mpandainga sy izay mifofofofo loza no mitsangana hiampanga ahy. Raha izay re aho no tsy nanantena hahita ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny tanin'ny velona. Miandrasa an'Andriamanitra ianao, matokia, ary aoka hahery ny fonao, eny, miandrasa an'Andriamanitra.